Nenay sasia tsisy andrarahina any. Nenay papa latsy. Milahatra filaharana anankiroa an, iray ny an'ilay ankizy an, dia iray ny an'ny olon-dehibe. Ataovy lava be any ilay filaharana. Jerijereo valisoa sao dia. Nandeha moto zareo. Ah. Ho an'le ho an'le olona mbola tonga farany mitondra vilia fa lasopy an no zaraina dia akanjo. Fa nga akia nareo misakafo amin'ny sachet vehivavy lehibe ohatr'izao ndry hein hein tsy mana vehivavy tsara tarehy kely ohatr'izao dia hisakafo hein fa kavina orona anananareo roa vavy kavina orona anananareo roa vavy. Vilia tsy voavidy zany fa kavin'orona voavidy. Fa tsy mahazo vilia plastique akia zany 300? Sa kavin'orona ny style ny aty? Reny ny azahoana lehilahy? Reny zany ny critère azahoana lehilahy eto Analakely? Vilia fihinanana aiza no aiza ny ha. Ho avy le fanitsanana. Ho avy le fanitsanana. Ahoana tsika tsy manana vilia fa eh avindry aty avindry aty avia nareo roa vavy aty nareo roa avia nareo roa vavy aty tsy mahazo akanjo nareo roa vavy rehefa tsy resaka eh menatra ahoana anky Nga ny lehilahy ndry manao Facebook? Hein, nareo roa vavy tsy manana vilia io, manana lehilahy zany. Manana lehilahy zay. Ka hohanina amin'inona aky ny arosoana sakafo amin'inona le lehilahy? Amin'ny kibo? Miala ka rosoana rehefa manome sakafo lehilahy nareo nareo de rosamena amin'inona lehilahy? De aiza le vilia? Aiza le vilia famenazana sakafo an'le lehilahy? Hein. Ary mamelona lehilahy zany le vehivavy ankehitriny. Ka efa mitondra lehilahy any amin'ny hotely ka. Dia ny critère ny sipa eto Analakely zany kavin'orona amin'izao. Dia mikavin'orona nareo. Kavin'orona daholo ny sipa Analakely zany izao. Voalohany indrindra, misaotra anareo an tonga tonga daholo aloha satria an raha tsy tonga nareo an dia tsisy misakafo an izay lasopy nokarakaraina izay dia isaorako anareo izay fa izaho an hitanareo an ny vola nanaovako nanaovanay an'io lasopy io an dia ampahany amin'ny vola azoko amin'ny asako. Dia isaorako any, entintsika isaorana ihany koa ny mpanjifa izay nanjifa ny entako, nafahako nanana an'izay vola izay nikarakarana lasopy anareo. Ie. Dia enga anie mba hitondra hery, tanjaka dia fahasalamana tanteraka ho antsika rehetra rehetra. Dia mba mirary koa aho hoe Enga anie indray andro any mba manako ho zaraina ohatr'izay koa nareo. Ah, Nadia, aleo valisoa no mam- iza no mizara an'le akanjo? Tsy aleo valisoa makato dia za manao an'le lasopy. Sa za avelao ary zany ato e. Dia zao an, ny vehivavy irery ihany mahazo akanjo an, satria mbola be dia be ny toerana andehanana. Dia eh, mahazo lasopy daholo tsika rehetra rehetra androany, mahazo lasopy legioma sy silamangany, dia miaraka amin'ny paty sady mafana. Dia ny vehivavy aloha androany nomentsika akanjo satria mitondra akanjo maromaro zay ato an, maromaro vitsivitsy dia hozaraina amin'ny vehivavy ao an. Eh. Aiza le sipa kely mikavin'orony iny? Aiza fa misy akanjo eh. Misy akanjo tsara ho andry ato. Aiza le sipa mikavin'orony iny? Eh, ty avindry aty. Misy akanjo azahoana lehilahy ato. Eh, ty akanjo ty nendry rehefa avy eo. Azahoan-dry lehilahy tsara io ndry mitady lahy io. Ah? Mila mitady vola ny mitady vavy. Ho an'le mitady vavy mila mitady vola mitady vavy. Ah? Zay fotsiny tadiavinao amiko. Zay fotsiny ve? De mino anao fa ho ampy any selfie alainao amiko. Alaivo ary. Maizimaizina kely ve? Maizimaizina kely. De lasa taratra any indray. Ao tsara izy. Ary manja be kay za ty ah. Zany. Mahafinaritra ka mahafinaritra le fanaovana Misaotra asa andry. soa ka. Yeah, antsika rehetra. Aleo mba hizara kely aho de rehefa avy eo. Misaotra. Karakôry. Ao ah. De mamila mba mahay mivavaka, mba mivavaka misaloha misakafo. Voalohany indrindra rehefa mivavaka dia manao vavaka fisaorana satria misaotra an'i Jesosy fa nomeny sakafo. Azonareo? Mba mahay misaotra foana fa tsy rehefa mivavaka tsy mangataka foana omeo omeo omeo. Zany Jesosy zany tsy sponsor. Azonareo? Ein, hain-dry tsara zany, hain-dry ein, azon-dry tsara. Zany akia dia miaiky anareo e. Zanak'ndry zao firy ny ato? Rainy ao, rainy an-tanan-dry. De aiza le lehilahy? Nasa nanambady hafa izy fa ahoana? Normal ka. Ndry raha tsy manana vilia hitazomana azy. Nahoana lehilahy no tsy hitsoaka fa vilia hitazomana azy raha tsisy? Alefaso tonga de arosoy ary le lasopy. Le ankizy aloha omena voalohany. Iza ny Hein. Thomas. Haka selfie. Ah, saoty no mivadinao ety. ah. Iza ny anaran'ny zanak'andry? Monica. Aiza ny dada Monica? Hein. Za mandainga dry a. Aiza ny lehilahy andry aiza? Ary nisara-bady daholo nareo aty io. Naninona ozy ndry? Ary aiza ny lehilahy andry? Tsy mamela andry ny lehilahy. Ny vehivavy tsy natao ho velomina zany koa kia. Ny vehivavy tsy biby fiompy. Azon-dry zany. Manana tanana sy tongotra ahaizana mitady ndry. Manomen'Andriamanitra saina. Mahaleo tena ny olona anakiray. Tsy niteraka niaraka tamina lehilahy ndry fa teraka rery. Aa! Tsy biby fiompy ny vehivavy. Ny vehivavy manana ny fahaleovan'ny tenany. Ary aiza Nambinina? Nambinina moa ilay mitondra chariot? Aiza? Aiza ny chariot-ny? Ah, teo izy ka. Zazalahy. Zazalahy. Ianao miankina be amin'ny tomobilako. Ça va ianao? Mahafinaritra zany e, mahafinaritra kely ve za? Aiza le vehivavy mitondra ah, le noentin'ny mama le De aiza izy? Zao. Aiza le vehivavy mitondra aiza le vehivavy le mitondra mitady vilia de tsy mantedavinao vilia ve izy ry se? Ahoana moa no ahitana lehilahy vilia, lehilahy misaka paosy aty Analakely vilia? An? An? Mandra-pijoro-ndry eo tsy efa mahazo lehilahy ray ndry? Tsy zara-ndry ary? Omeko akanjo anao, omenao mamanao? Zany? Fa aiza mamanao? Aiza? Omena daholo ka. Omena daholo fa alaina aloha lasopy a. Ah, mena aloha le zaza. Eh. Mbola manao zavatra. Rehefa avy eo an. Matsiro lasopy sa tsy matsiro? Any, aza menatra, iza anaranao? Nicolas, Nicolas bogosy kely. Nicolas depuis, Nicolas depuis mainty kely, Nicolas depuis maintimainty kely. Ary tena beau gosse le ry an. Ao jereko ny taille ny tête-ny lahy. Ah, tena beau gosse. Anao inona lahy zany rehefa lehibe? Anao baolina koa? Miasa. Eh, tsara zany. Inona ny asa ataon'ny lahy rehefa lehibe? Misy hena daholo kosa lesy a. Cause zany e. Misy hena io an. Sûr e. Cause. Ano a. Zandry Nicolas. Inona ny asa ataon'ny lahy? Inona ny anaran'ny lahy? Ny asa ataon'ny lahy rehefa lehibe? Manamboatra trano. Tsara be zany. Mirary soa an'i Nicolas a. Mirary soa anao dia entina mivavaka, entina mivavaka. Jesosy hoe te hanamboatra trano aho rehefa lehibe dia ataon'i Jesosy mena ahemen'i Jesosy fahaiza manao trano anao. Azonao? Iza anaranao? Anao inona Fabrice rehefa lehibe? Volamena! Reny zazalahy Antananarivo. Inona ny asa ataonao rehefa lehibe? Dokotera. Zany? Fa ianao ve aloha mianatra e? Mbola mianatra sa tsy mianatra? Aha. Dia izany dokotera izany a. Ah, sady ny olona anankiray a rehefa tsy mianatra dia tsy afaka manao dokotera anie e. Tsy mianatra fa moa fa lainga avy zany. Mianatra. Akako lasopy antiry. Ah? Any a. Rehefa avy eo. Mba ho anay Iza ny anaranao? Ferdinand. Ary toa bogosy kely daholo ny zanakareo eto Analakely eto e. Satria nareo mahay manamboatra anazy. Ay, fahaizana manao afaka izany. Ah? Vita amin'ny trano baoritra. Vita amin'ny trano baoritra ireo zaza ireo. Izay no mahatsara tarehy an'ireo zaza ireo. Tonga dia maninona? Zany. Zao ny zaza vita amin'ny trano baoritra ry reto a. Zao bogosy kely zao. Fa nga karana ny rainy aky? Metisy. Zaraiko ny fiainana Analakely nareo mpanaraka a. Ye mba mihemotremitra kely azafady, mihemotremitra kely. Aleoko mihinana mihitsy izay sase. Dimy ianao. Dimy ianao. Vita ny trano baoritra zany reo zaza reo. Ary milahatra eto le vehivavy mahazo akanjo milahatra indray. Rehefa nahazo lasopy. Ary nareo roa vavy reto tena complice ray mihitsy. Ngaky mpirahalahy ny lehilahinareo. Sobavindrio fa anadahany ny vadin-dry. Aiza? Avindry aty aloha e. Efa système eto Analakely zany ny sipa mitevikorona. Reo ny azahoanareo lehilahy eto Analakely. Raha tsy na maninona? Bika. Fa ohatry ny ahoana ohatra ny bika ndry par rapport amin'ny bikako? Hein? Manao madio dia mahazo bandy. Tsy fahazahoana bandy rery ny fananana fanaovana madio. Fahazahoam-pahasoavana koa. Ny olona rehefa madio dia idiram-pahasoavana. Inona no rosorosotany isan'andro? Sady nenay. Manara to dia saray majanga. Vehivavy tsara bika ohatr'izao dia lasopy amin'ny kapoaka no hanina. Dia fa menatra. Menatra ahoana koa e? Ka tsisy vilia. Hein. Nicolas depuis tsisy vilia efa mandrezatra. Hein. Fa mila mandrezatra impiry Nicolas anatin'ny iray andro. Hein? Mila mandrezatra impiry. Zany. Matsiro. Tena matsiro. Zany na andro an'io. Zay. Sa tena dia aiza Nadia, aiza Nadia? Ry le Nadia na namako nahandro an'io. Io. Zany nampirehitra ny afo nampalemy tsara an'io hena io. Fa mbola maka lasopy ianao dia Avindry avy ato ary dia omeko lasopy. Avindry avy ato. Zanak'iza ity trotrondry ity? Ory neny a, fa firy taona ndry nanatody? Tsy mbola zanany ry Manjakely e. Hein? Zanak'ity vehivavy ity fa tsy zanak'ity e. Zanak'ity. Aty ndry raha te hahazo lasopy aiza le vilian-dry? Tiako imeo vetivety aloha ray a. Eto fa Ka tsisy vilia. Ka aiza ny vilian-dry? Ka aiza ny asiako roniny an-dry e? Robo ny fizomy be. Nga indray bevoka indray. Namboarina taiza? Tantsan'ny tany aty trano baoritra tsony kosa ty trano biriky. Trano. Dia aiza le lehilahy? Aiza le lehilahy na bevoka? Miasa. Miasa taiza? Zaza ray ny zaza ray ny babena dia zaza ray ny ao an-kibo zany. Raha misy ambiny dia mbola inona izay. Maninona? Raha misy ambiny dia mbola inona. Fa matsiro? Ok ary misaotra rehefa mahay mankasitraka ohatr'izay hoe matsiro ny zavatra nandrahoana. Tena natao lasopy ohatran'ny hohaninay ao an-trano. Daty fa mbola omena nareo na mbola misy sambany. Mitady vilia fa aiza ny ahitandry vilia mijoro eto neny a? Ndana mindrana vilia. Mbina bafla le kapoka kuinana. Lehilahy iray zany tambarana vehivavy firy eto? Foana akia ny tao be zaza be eto a. Tsy mifangala-bady tonga dia mifampitolona eto Analakely. Tsisy miverina, chef magasin tsisy miverina indroa. Taiza tena nahita be. Amin'ity ataovy amin'ity e. Ampindordirina Ataovy amin'ity. Hitany amin'ny tsy ny fa mbola tsy nihinana. Efa lany le vilany anankiray. Manina andreo? Tadiaviny antoka vilia indray. Kosa teneny efa hitako teo a. Ah, efa nahazo dia alao izay tsy naka indray. Efa nahazo a, fa manjary tsy amena lamba intsony fa hitsoaka izay a. Toeran-kafa indray a, dia manjary tsy Ka hitanao a, mila mitsinjo ny manaraka, mila mitsinjo ny ao aoriana. Rehefa nahazo indray mandeha dia mba mila mitsinjo ny ao aoriana. Afaka mihaino resaka foana ako. Sangy olona mihaino e, fa aleo vita ny fizarana dia afaka mihaino resaka. Ay, ndry koa teo. Dia nahazo ndry tamin'iny sa tsy nahazo? Ay, dia mbola mahazo indray ndry amin'ity indray matoraka ity. Any? Ah. Ah. Dia rehefa avy eo tsika miresaka. Na bodofotsy azonareo. Ok. Omeko akanjo anao rehefa avy eo ry a. Omeko akanjo daholo. Milahatra indray zaraina le akanjo a. Hoe maninona? Le slim mifintsifintsy. Mienitra dia any aoriana any. Any aoriana hoa mihemotra any aoriana. Ah, ah, aoka la, faites, faites. Ampidirina ito rehefa tsy hilahatra fa milahara aloha dia mihemotra. Mihemora. Ah, ah. Le ankizy kely aloha miala. Atao inona ny patalohan-dry? Atao inona ny patalohan-dry? Atao pataloha jean fintsifintsy zanga misy pataloha jean fintsifintsy aky. Sady taolana kely io ny fintsifintsy ny atoro lehilahy. Aiza aky nareo rehefa le constitution tsy hita mihitsy dia mbola asiana zavatra mifinjifinjy ihany ve ki? Ah? Mibibika kely. Sady hafa mihitsy rehefa mibibika kely a. Efa teo io lehilahy io a. Mbola handeha any an-toerana lavitra ange ondreo mbola Eh, fa nareo nga tsy mahay milahatra lavalava. Mba milahatra amin'izay zarana le akanjo mba mihemotra any aoriana azafady. Zay akat aza mbola akatona aloha fa ao indray ato amin'le akanjo. Mihemotra, mihemotra. Mihemotrembotra manao. Eh, andraso aloha fa vao manao ohatr'izao nareo dia aza Avia Mirana. mihitsy aloha. Andraso aloha. Eh, oh, andana aloha. Avy ato Eh, ambadika any. anaova filana lehilahy aloha. Ah? Eh. Eh. Basta. Mipetraka ho a le zazakely. Eh, laharo aloha anankiroa le fil ô. Ah, efa natokako. Lahara aloha. Lahara. Eh, Miranto. Madama, za mbola tsy nahazo lasopy. Jery fotsiny. Oh, izay madama amin'le lasopy e. Raha ely. Tsy mijery fa to dia alaina fa olona. Ty variana be fotsiny. Dia jereo dia atolora. Jereo dia eo fotsiny, eo ny tanana. Alainy ty fa tena eo fotsiny ny tanany ty. Olona velona na to dia alainy eny an-tanany. Ny olona ary mahazo dia ty dingizana be eo. Eo fotsiny ve mijoro. Alaivo be alaivo be. Jereo eo akaikiny. Tanana eo fotsiny fa ny olona ary tsy mahazo mahazo. Any anie ameo anazy kosa rangamba. Zay a. Eo raha ely ana. Misaotra betsaka e, mankasitraka. Sady angalana sary. Efa nahazo. Ewa. Ewa. Ka tsisy ho alina eo aho zany. Zany manome. Apetraka hafa andao andefa betsabetsaka. Misaotra sy mankasitraka tompona. Inona ny azonao? Inona ny azonao? Mety any ambany. Tena dia tena pory. Ah? Fantasy fa ho avy eny ary any. Eo ambadika ny institut aiza ho aiza aky zany? Hitan'lah, hitan'lah. Tsy ohatran'izany le tsy ny fangatahana. Elah boty de za koa boty fa tsy atao ohatr'izany ny fangatahana. Elah ny te hatory de za ny gidran'lah. Bandy kely ny afaka ataon'lah an'izany fa tsy za lesy. Azon'lah, za tsy anaovan'lah fiteny ohatr'izany. Boto elah de za koa boty lesy e. Eo akaiky station social ary madama. Aiza? Mpita station social. Eo amin'ny Sempera hotel Sempera io. Ndasy fa jerevako eny. Andeha ho eny mantsy zay zao. Le akanjo bange mety fa le pataloha. Ahoana? Ah hoe le akanjo ba jerena. Blouson cuir sady. Mety io. De le slim anaovana an'ilay vidéo. Mademoiselle, za te manao akanjo. Kokoa ahoana ny angalako slim andry anatin'ny anatin'ny tomobile io. Midimitsoko anareo de atolotrinareo avy eo. Kokoa. Ah hoe jereko ny ndry. Ny ndry tsara. Hoy ngeza be tiako tsara. Ah hoe raha Madama zao kosa very madama. Eh. Mareto zanako anao. Madama mba amenareo. Ah manaraka. Ndasy fa jerijerevako iza sy iza olona kavin'orona firy nareo? Firy ny groupe nareo kavin'orona? Nareo telo kavin'orona ao ndasy fa jerijereko zatra telo. Eh! Foana aky ny tanako ny sintomindry. Ataoko mihinany tsy fihinany a. Ha. Zafady lalany. Zafady lalany. Zafady lalany. Ah! Sarotra pinaka ny bracelet aty an-tanako indray ny tady hosintomina. Le ramatoa le bracelet aty an-tanako indray mba meo madama hono sady tsy mafy be. Elle est malade. Zay ah, misaotra betsaka. Amin'ny manaraka indray. Aleo mbola jereko le izy de miresaka am telo nareo le mikavin'orona iny ndasy fa jereko akanjo mifintsifintsy tsara. Zay nge tsy eto fa etsy Ampali e. Aiza? Etsy Ampali, etsy Ampali. Ay. Ay, efa nahazo aloha zany ny zafikelindry. Nahazo lasopy ndry? Nanahoana ny tsiron'ny lasopy? Aiza? Ty Ah? Sady nahazo koa mbola mafana. Zany, natsiro. Aa, tsara rehefa mahay mitsinjo ny namana any aoriana izany. Zay a. Andana eh ito anankiray itony mbola tsy nahazo lasopy. Mameo lasopy ao iny. Ah. Ka hitandry. Fa aiza ny place misy anareo eo amin'ny Bali? Samy manana ny partie-ny zany. Samy manana ny piste-ny. Aiza? Ah. Ao amin'ny Saint Pierre. Le misy trano be plastika be dia be io. Hitako io le trano plastika be dia be io. Eh, Nadia. Eo. Andeha ho aiza? Ah, misy tena tena hafa, ok. Manja daholo aky tsika. Ok, mirary soa. Ah, ok.